Ity no alakamisy faharoa amby roapolo ny volana febroary taona 2024 miaraba tompoko lasy tompoko vavy ary manasanao ampanajana anaraka ny antsipriam-baovao hatramin'ny farany eto amin'ny radio télé nakay ny lohatenim-baovao tsikary Nitsika isantarana ny fotoana amin'ny ity androany ity dia ny vaovao eo amin'ny resaka serasera avetrany no entsika anomboana n'izany fotoana ny fampalalam-baovao izany. Isan'ny hiraka izay nampanaovy ny ministera ny serasera ny talepatry ny serasera eto Boeny ny fanatanterahana ny fitsidiana n'ireo aino amanjery rehetra izay misy eto Mahajanga. Izay ny hiraka izay nampanaovina n'ity talepatry ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny androm-panjakana ity. Nanomboka androany alakamisy faharoa amby roapolo ny volana febroary no fampiarana n'izany rehetra izany ka dia nisy avetrany ny fitsidiana ny aino amanjery miisa 3 izay natao tamin'ny tapany maraina teo. Fanampanazavana. Teto amin'ny foibe ny radio télé nakay tsara mandroso ambony ny talemparitra ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny androm-panjakana eto Boeny sainana Tsevanga ny fitsidiana ireo aino amanjery rehetra izay misy eto Mahajanga tamin'ny folora misandratrandro ny alakamisy 2 febroary 2024 no nigadona teto amin'ity orinasa an-tserasera ity ry zareo miaraka amin'ny délégation izay notariny nandray azy ireo teto ny tonian'ny fanoratana eto amin'ny radio télé nakay Crépin Randrianjafy radio télé nakay de titoerana ty zany no eto no trano somary eto no équipe de rédaction miasa manatanteraka ny miasa rehetra eto ny bureau fampiasana ny olona zay mikirakira ny vaovao izay ampita vaovao ny orinasa. Ny alavy teo nisy ny fitetezana ireo hevitra rehetra izay misy ato amin'ny RTN ny jerena ny zava-misy amin'ireo toerana ireo. Ny antony nanaovana zao fitsidiana izao dia ny amantarana ny zava-misy eny anivony ny aino amanjery tsirairay avy reny. Izany hoe ny zavatra iainany iray mpanao gazety ireo mpiasa sy mpikirakira ny aino amanjery. Tsara mafisina fa tsy fanaraha-maso no ataonay androany fa dia fitsidiana tsotra fotsiny ijerevanay hoe aiza ny fanaovana ankizy vaovao aiza ny toerana fanaovana ny conférence rédactionnelle aiza no anaovanjareo ny asa mandrarahan'izy ireo. Izany dia mba ho ampifanakaika ny eo amin'ny fanjakana sy ireo mpikirakira ny aino amanjery tsirairay avy. Taorian'ny teto amin'ny station radio télé nakay dia nitoy tany amin'ny Dreamine sy radio fahazavana ny fitsidiana izay notanterahiny talepatry ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny androm-panjakana eto Boeny tsy mifarana atreo anefa izany fa itoy amin'ireo aino amanjery maro samihafa izay misy eto Mahajanga. Mbola mitoy ny diany talepatry ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny androm-panjakana hanta sainana Tsevanga araky ny fanadiadiana izay notanterahina teo fa santatra ambavarano nanomboana n'izany tamin'ity andro ny alakamisy faharoa amby roapolo ny volana febroary 2024 ity eo amin'ny tontolo ny fanatanjahantena avy hatrany no antsika noizana ny fotoana omaly no nanatanterahana nilay lalao baolina kitra izay niona ny ekipe Fosa Junior Madagascar avy aty amin'ny faritra Boeny ny fanandrina tamin'ny ekipe ny FC Léopard avy any Kenya tao amin'ny Kianjarabe Mananjara no nanaovana n'ity lalao ity Coupe de la Confédération lalao miverina izy io izay nitanterahina teto Mahajanga. Betsaka ireo olona izay tonga nanotrona n'ity lalao ity raha ny zava-nisy teto amintsika fitinina aminao ny fanadiadiana sy ny zava-nisy tao amin'ny Kianjarabe Mananjara miaraka amin'ny Aldora Kotorlala. Adisala tsy nisy ny tokony no nisarany ny Fosa Junior avy eto Boeny mpampiantrano sy ny FC Léopard avy any Kenya nandritra ny lalao miverina fiadina ny Coupe de la Confédération africaine 2018 tao amin'ny Kianjarabe Mananjara ny Mahajanga ny tolakandro ny alarobia fa 1 ny volana febroary teo. Ampy ny akara ny Fosa Junior any amin'ny dingana manaraka ity Adisala ity satria efa nanao Adisala ray noray izy ireo tamin'ny lalao mandroso izay natao tany Kenya. Tombo no azy ireo teto
ny fampidirana baolina tany an-tanin'olona nandritra ny lalao mandroso iny. Tapitra atreo araka izany ny dia ho an'ny Léopard avy any Kenya. Raha ny fizotra ny lalao omaly alarobia nahazo tombony ny ekipa Pampiantrano teo amin'ny fitazomam-baolina sy fitondrana fanafiana fa tsy nisy nampikobana ny arato izany rehetra izany. Tetsy ankilan'izay nanao izay afany ihany koa ny Léopard avy any Kenya fa tsy nisy vokany ny fanafiana izay nataony. Any tsy maintsy manomana mafy zay satria miaro ny firenena zany zay fa tsy fosan'ny boeny ihany. Dia tsy maintsy manomana mafy zany zay manaraka ny zavatra rehetra ataon'ny mpanazatra anay io zany. Ho an'ny Dax tafita midingana manaraka nareo fa zavatra nandalainy vahoaka androany nandresy anareo inona ny azo Dax ambara manareo an'izay. Azoko ambara amin'izay zany somary nisy firatena kely zany zay teo amin'ny famonom-bola fa tokony hoe fa nanatombo zany zay teo amin'ny lafin'ny fanodinem-bola na teo amin'ny lafin'ny famonom-bola zany tokony nanatombo zay. Fanazaran-tena ihany zany no miezaka mafy zay. Rakotr'olona tanteraka ny kianja ny Rabe Mananjara ny Mahajanga nandritra io lalao natao omaly io. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa dia nahazo toeram-piofanana ny vehivavy sokajony taona rehetra izay misy eto Mahajanga marefo sy sahirana teo anivon'ny fobe paritry ny ponina eto Boeny. Ny toby numerika no anarana iantsona an'izany toeram-piofanana izany. Nisy ny etsika moa izay tanterahina teny amin'ny sampandraraparitry ny ponina teto amintsika ho fandraisana an'ity toeram-piofanana ity. Lirany Menjanahary no solitena ny mpanao gazety ny radio telenaka teny an-toerana mitatitra ny zava-misy. Nitokanana tamin'ny fomba ofisialy ny andro ny talata 20 ny volana febroary lasa teo iny ny toby numerika ho fampiofanana ireo vehivavy sahirana ato amin'ny faritra Boeny. Ny fiofanana momba ny informatika birotika, Excel ary ny fikirakirana ny sary no tena rantoviny ireo vehivavy ato amin'ity ivitoerana vaovao ity. Eo ihany koa ny fitantanana ny orinasa sy ny fikarakarana mikasika ny famoronana azy. Ao amin'ny fobe paritry ny ponina eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga no nanorenana io toby fampianarana numerika io. Ny Orange Solidarité Madagascar sy ny Sero Optimiste International no angadinanana sy vinaitana amin'ny fanorenana ity toby numerika ity. Nisy ihany koa ny fanomezana ny tablette numerika misa 10 sy ny solosaina finday misa 4 izay ho ampiasaina ao anatin'ity ivitoerana ity. Ny Sero Optimiste International sy ny Orange Solidarité Madagascar no anisany nanao ity fotodrafitrasa ity. Hoany zany ny toby numerika ho an'ny vehivavy eto Mahajanga. Izy ity moa zany dia tetikasa izay ny Fondation Orange dia tafiditra anatin'izany ny sehatra ny Orange Solidarité de Madagascar dia izy ireo zany no tompony izao tetikasa izao ary izahay Sero Optimiste International Club eto Mahajanga no nanometra ny fahatokisana zany anatanteraka an'io tetikasa sosialy io. Inona moa izy io dia ny fanampiana ny vehivavy izay marefo indrindra zany mahazo tombontsoa amin'izany ny vehivavy, ny ankizivavy ary ny ankizy eto Mahajanga mba afahany zany mahazo fahalalana sy ny fikirakirana ary ihany koa manatombotsoa amin'ny fampiasana ireo fitaovana numerika sy mikirakirana atao hoe kajy numerika. Inona aiza nanaovana izany dia eto amin'ity toerana ity izay vao nitokanana androany ity natao hoe toby numerika ho an'ny vehivavy eto Mahajanga. Natokana ho an'ny vehivavy irery ihany izy ity ary izay ihany koa moa no tena hoe cible ny club de service Sero Optimiste International Club de Mahajanga. Ka eto zany dia tsisy anavahana na hoe iza na iza fa ny vehivavy rehetrarehetra zany anatin'ny eto amin'ny fiarahamonina zany izay manana fahasahiranana sy marefo dia raisina tanandroa eto daholo. Ny tanjony amin'izany zany izy ity dia ho vehivavy zato no fanina amin'ny voalohany amin'izao fanombohana izao dia ho aharitra hatrany izany hiampita izany fampianarana izany. Isaorana manokana zany ny Orange Solidarité de Madagascar nanohana amin'ny fanatanterahana izao atrikaiza izao izay mifanojo zany amin'ny
tanjona napetraky ny club Soro Optimiste eto Mahajanga dia ny fenitra entiny amin'izy ity zany moa dia ny hoe autonomisation et éducation na ataontsika amin'ny teny gasy zany dia ny hoe ny fampianarana sy ny fizakana tena ho an'ny vehivavy. Vehivavy miisa 100 no kendrena hanao ny fiofanana amin'ny andiany voalohany ary efa manomboka ny fisoratana anarana ho an'ny rehetra. Mandray vahiny ny fotoan'ny fampalalam-baovao amin'izao antoandro izao avy eo anivon'ny association Asanaty Famogidraka ahitana ny Karina atao kaviato filohan'ny fikambanana oera tsy maintsy mandeha avy any Nosy be Elville dia ahitana ny Ina ihany koa ato akavanana mbola filohan zany fikambanana oera tsy maintsy mandeha zany fa saingy ao andrenivohitry Madagasikara ao. Miaraba tonga soa eto amin'ny plateau radio Tolenakay. Miaraba ny Monsieur Anissé de miaraba tsika rehetra na tokantrano any manaraka izao fampalalam-baovao izao. Karina. Miaraba tsika ato amin'ny plateau de miaraba ny vahoaka ny Mazenga Ray Manontolo. Zaho présidente oeraoerany Nosibe Madame Karina. Nosibe avy lavitra. Ya, ny antondea to Mahajanga ina tena dianareo teto tapitananany Mahajanga tazana eto nareo miravavy am'izao antoandro izao Karina. Ny antodianay eto aloha voalohany dia nanao fiarabana tratran'ny taona ny fikambanana oeraoera tsy maintsy mandeha aty Mazenga. Dia faharoa magnaraka izany dia nanao formation mikasika ny fanaovana asa soa amin'ny fikambanana oeraoera tsy maintsy mandeha. Fa miresaka an'izay foana anao formation, inona le formation natao afaka velobelarina ve ho an'ny mpanaraka ny Telenakay, inona le formation nataonareo? Ny formation nataonay aloha voalohany indrindra dia formation mikasika fanaovana asa soa. Dia faharoa formation fandraisana ny vahoaka hiditra amin'ny fikambanana oeraoera tsy maintsy mandeha. Ny fahatelo dia ny formation fanamboarana badge. Ok. Miditra ao anatin'ny fikambanana nareo oeraoera tsy maintsy mandeha association Asanaty Famogidraka, inona nandrisika anareo ikambana ao anatin'ity fikambanana iray ity Karina sy Ina? Na sarika zalo hiditra anatin'ny fikambanana oeraoera tsy maintsy mandeha ity faly zao nahita ny fanaovany président d'honneuranay asa soa sady amin'ny fikambanana io zany ahitana firaisankina fankatiavana dia nafinaritra za zany nahita le zavatra vitany sy asa soa zay ataony zay nahatonga zao niditra anatin'ny groupe oeraoera tsy maintsy mandeha. Ho an'ny Karina koa zany mitovitovy amin'izay sa misy antony manokana nidiranao anatin'ilay fikambanana? Mitovitovy amin'izay ka. Eny ary resantsika le fikambanana ohatran'ny mizara roa association Asanaty Famogidraka oeraoera tsy maintsy mandeha, inona ny mety mampiavaka an'izany fikambanana izany Ina? Ya, misaotra betsaka anao nametraka zany fanontaniana zany. Zavatra roa samihafa ny fikambanana Asanaty Famogidraka sy fikambanana oeraoera tsy maintsy mandeha. Ny fikambanana Asanaty Famogidraka dia fanaovana asa soa manampy ny mpiarabelona eto Madagasikara. Teny filamatry ny association Asanaty Famogidraka atsika jiaby toujours avec Asanaty Famogidraka. Fa ny fikambanana oeraoera tsy maintsy mandeha kosa dia resaka firaisankina fankatiavana dia ao koa zany fitambarany tanora rehetrarehetra manerana Madagasikara fa ny tanjona zany mitovy ihany asa soa. Ary mbola Asanaty Famogidraka ihany président d'honneur ny fikambanana anankiroa io. Dia ny teny filamatry ny oeraoera tsy maintsy mandeha atsika toujours oeraoera tsy maintsy mandeha 24/24 7/7 365 jours no stop. Zany zany mampiavaka ny fikambanana Asanaty Famogidraka sy oeraoera tsy maintsy mandeha. Fantany manitikidika ihany izy ity, inona raha zay ny tanjona zay ny mampiavaka an'le fikambanana roa oeraoera sy le hoe Famogidraka fa singantsika manokana eto le resaka oeraoera
am'le tanjona napetraka anareo teo ina ifandraisan'le oeraoera am'le tanjona ina zany nanaovana an'le hoe oeraoera ina nisin'zay oeraoera zay ao anatin'ny tanjona io le oeraoera zany efa io zany le anaranyio fikambanana io oeraoera mahatonga le oeraoera tsy maintsy hoe narana natao oeraoera satria manko zay ao rehefa manao asa soa ohatra amin'ny groupe oeraoera ohatra zao anao mahazo rehefa misy fizarana ao manko maro fizarana atao anatin'ny groupe io efa mahazo fizarana zany anao tsy maintsy ataonay piba de zay tsy maintsy moeraoera zay am'le zavatra azonay amin'io fikambanana io tsy maintsy ataonay oeraoera zay le hoe oeraoeranay tsy maintsy mandeha miaraka amin'ny asa anaty famigidraka ok ary inona ny mety tombotsoa ary tombotsoa azo ao anatin'ny fivondronana am'zany hoe fikambanana miaraka amin'ny asa anaty famigidraka sy oeraoera tsy maintsy mandeha zany ny tombotsoa azo aminany aloha dia voalohany indrindra anao miditra agnatin'ny fikambanana zany a tsisy vola miboaka hoe hiditra agnatin'ny fikambanana ole contraire anao omem-potsiny zay zany tombotsoa azo aminany de am'le oeraoera tsy maintsy mandeha koa anao zany mifanerasera amin'ny olona tsy hainao zegny misapatry lavitra na Antoliara Tamatavy misy fifandraisana zegny anareo amin'ny le fikambanana efa eo ihany ianao rehefa avetsika miditra amin'ny ina ny mety aiza oaiza ny mety fampiarana an'le formation nataonareo rehefa tonga any amin'ny toerana misy anao anao zay zao rehefa avy amin'ny toerana misy zay dia fa mandeha le formation nay taty zegny fampiatra fanay rehefa tonga avy any fa mandeha manao asa soa zay avy any ho an'ny ina manokana manahoana fampiarana an'le formation natao ina rehefa tonga Antananarivo ya zay aloha tena afapo ny formation zay nataonay taty Majunga ary mbola misy formation koa zao taonay atoato fa rehefa miainga eto zany zay mody amin'ny faritra misy zay tonga any zay mampivoriny mpikambana rehetrarehetra efa manomboka am'izay le fanaovanay manatanteraka le formation zay nataonay taty ohatra zao fanamboarana bajiny mpikambana fizarana rehetrarehetra efa mandeha zany ny efa ampiarinay zany le formation zay nataonay taty eny ary ny amaranantsika n'zao resadresaka zao anareo miraha vavy mifandimby mitondra ny teny famaranana mialohany idiratsika anoizana ny fotoa ny fampahalalam-baovao inano isantatra azy de eto za manome fisaorana any président d'honneuranay asa anaty famigidraka tamin'ny soa be vitany taminay izy ny antoka ny frenay ny alavy tamin'ny toerana lisay Sampatra tonga teto Majunga ary mbola mipetraka toerana ipetrahanay rehetrarehetra sakafonay tsy vitan'izany fa le formation jiaby zay nataonay taty misaotra betsaka anazy fa tena be ny soa vitany taminay ny teny fariny moa de manao fisaorana be dia be amin'ny présidente d'honneuranay zay nandefa zay Sampatra nandeha taty faritra maromaro manko zay nandeha taty fatry Diego Nosibe Tamatavy Voemara Sambava Antala Dananarivo Fianarantsoa jiaby zegny zay nafary nandeha taty izy nandohany frenay jiaby miantoka ny besoin-nay rehetrarehetra ty de manao fisaorana bebe koa aminany zay de eto koa za mbola manentana atsika vahoaka rehetra na eto Majunga na Sampatra zay mbola vonona hiditra amin'ny fikambanana fa mbola mandray anareo tagnandroa zay ato amin'ny fikambanana fikambanana asa anaty famigidraka sy fikambanana oeraoera tsy maintsy mandeha raha hiditra amin'ny fikambanana asa anaty famigidraka zavatra ilaina zany photocopie-ny karapanondro sary tapaka roa fa raha hiditra amin'ny fikambanana oeraoera tsy maintsy mandeha de miditra amin'ny Facebook mitape oeraoera sy fanampina sy oeraoera tsy maintsy mandeha misaotra tompoko mankasitraka tsy aivona ihany fa i Karina ato ankavia ato filohan'ny fikambanana oeraoera tsy maintsy mandeha avy any Nosbelville niakatra teto amin'ny plateau radio telenakay sy ina filohan'ny fikambanana oeraoera tsy maintsy mandeha ihany koa avy ao Andrenivohitra Madagasikara ao ny vahiny tamin'ny ity antoandro ty mankasitraka tompoko
tozatsika ny fotoan'ny fampalalam-baovao eo amin'ny lafiny finoana no anoizatsika azy andro lehibe manatantara ho an'ny scoutisme maneran-tany ny daty ny 12 febroary saika manao fanamina avokoa ny ankamaroan'ireo scout ireo amin'n'ity androandroany ity na any amin'ny toeram-piasana izany eny nahitatsika eny andalana eny misy moa ny fanamariana an'izany daty ny 12 febroary izany isan-taona fantaritsika ato anatiny ity fanadihadiana ity momban'izay feno raika ambenipolo am'zato taona amin'ity 12 febroary 2024 ity naterahan'ny filoha-panorona ny scoutisme maneran-tany Baden Powell na IBP 12 febroary 7:50 izy no teraka tany Londres Royaume-Uni Robert Stephenson Smith Baden Powell no tena anarany manamarika ny fitsingerenan'io daty io avokoa ny scout rehetra misy maneran'izao tontolo zao de ndraisin'ny fikambanana scout io daty io ankalazana ho an'ny scout zazalahy nataony an'le hoe journée du fondateur na hoe andro mpamorona fa ho an'ny scout zazavavy kosa de nataony an'le hoe finkin-day na hoe journée de la pensée andro ny fisainana ty andro ty zany de fanetanana natao ho an'ny scout rehetra maneran-tany indrindra moa eto Madagasikara tsy maintsy manao fanamina ny scout ao marika fankalazana an'izay andro mpamorona sy andro ny fisainana izay misy dimy ny tendance ho an'ny scoutisme eto Madagasikara dia ny tily sy mpanazava antily sy fanilo ary kiady ny taona 7,700 no namoronana ny scoutisme voalohany ary ny 4,700 kosa no nisiany voalohany teto Madagasikara le mpamorona anazy teo moa le hoe Baden Powell na bipiny filazan'ny scout anazy général izy io mpitondra tafika de rehefa nitondra tafika taty Afrika izy tamina atao hoe guerre de Mafeking de ny miaramila zay noetiny zany de anisan'ny tratrababo ny reo miaramila Boersa tam'izany fotoana de ny tafika zay netiny moa zany de nizarany roa ka rehefa tratra fairano le andeha tafika anankiray de izy anisan'ny tafiditra tao anatin'le izy de nisy an'ireo ankizy teo an-tanàna zany no anisany nataony irakiraka tam'izany fotoana zany de reo zany no ataony mpampita hafatra tam'le tafika anankiroa de anisany hafitra moa zany zareo tam'izany fotoana de teo zany natonga ny fisainany hoe ainy ankizy rehefa ametrahana fitokisana de mavita zavatra de tam'izany natonga anazy rehefa navy namita iraka maromaro de nialy nametra-pelana tamin'ny toerana maha-jeneraly anazy fa andeha hitaizaka izy miompana amin'ny fitezana ny ankizy sy ny tanora ny scout na ara-tsosialy izany na ara-panahy sy ara-pinono fankalazana ny jobily fa 50 taona ny fraisan'ny scoutisme provincial kosa tanteraina amin'ny alahady ho avy izao zay ny fanazavana ny mikasika ny daty ny 12 febroary ho an'ny eo anivony scoutisme manerana nyzao tontolo zao tsy diso anjara tamin'ny fanamariana nyzany daty zany ny teto Mahajanga betsaka ireo scout zay manao ny fanamina mampiavaka azy ireo tsirairay avy isaky ny scout zay misy azy na ny mpanazava na ny tily na ny antily ny Madagasikara na ny fanilo na ny kiady dia samy manao ny fanamina avokoa tamin'ity androany ity fa tozatsika ny fotoan'ny fampalalam-baovao eo amin'ny pejiny tsy fandriam-pahalemana kosa tany amin'ny tanànany Namakia iny nisy olona iray saika nisy namono miasa eo anivony orinasa iray any antoerana amin'izao fotoana izao rehefa natao ny fanadihadiana dia nisy ny vokatra azo ho an'ny mpitandro ny filaminana ny amin'ny fikarohana n'ireo olona zay nieritreritra ny amono an'ity lehilahy iray ity sitraka rarin-jatova ity lehilahy hita amin'ny sary ity no tompon'antoka tamin'ny fikasana amono mpiasana orinasa iray tao amin'ny distrikany Namakia ny andron'ny alahady lasa teo raha ny fanazavana azo dia raha iny variana nijery fahitalavitra atao amin'ny trano n'ity lehilahy ity anoho ny tsy nikasa iditra tao amin'ny trano fonenany izay nitondra antsy akatsikaritra ireo manodidina de nisy olona zany niandry anahy zany ao amin'ny varavarana fivoahako satria io olona io zany efa tafiditra anatin'ny lakoro de miandry anahy eo amin'ny varavarana io zany izy miaraka amin'ny antsy
zany hoe zany raha tena marina zany tena hoe handemonana ka misy zany tena diany olona io kanjo zany nisy anabavako zany nivoaka ny varavarana hafa zany ndi brosy nify zany alohan'ny atory nahita zany eo amin'ny am'varavaraka io zany de teny moa izy hoe iza anao io misy olona io de niantso vonjy am'izay zany zahay de rehefa aveo zany tsy tonga de nilefa io olona io fa nisitaka aloha izy niala eo amin'ny varavarana zany mbola nisitaka ny fify zany niafina eo amin'ny en fleur zany devant le varavarana ihany koa de rehefa nivoaka moa zany zay nikropaka zay de niantso vonjeo de voro zany ny fokon'olona sy ny mpiambina de reo gardien reo zany ny voro zany nanatona zany de hitandreo zany izy de nenjendreo zany de tratra foana zany tamin'ny fotoana io tata no anarany ity lehilahy ity ary ny maraina toerana natolotra ny fitsarana ny tenany ary any vaovao azo avy any an-toerana trany dia matetika manao izao fihetsika izao ao an-toerana ity lehilahy ity aka mampiena ny tebitebin'ireo mponina ao anamaki aninahsamborana azy ny vaovao mikasika ny resaka fifidianana kosa indray no anoizatsika ny fotoana efa tapitra tamin'ny faraiky amin'ny telopolo ny volana janoary teo ny fanavaozana ny lisy-pifidianana nanomboka ny volana desambra tamin'ny taona 7 izany efa tapitra zay fanavaozana izay dia manatitra izany eny anivon'ireo fokotany maro isan-karazany ny aveo anivon'ny seni miverina manaramaso ny anarany ao anatin'ny lisy-pifidianana indray ireo vahoaka ampitaona ireo zay nanao ny fanavaozana lisy-pifidianana tao anatin'ny fepitaona zay nomena ny volana desambra hatramin'ny faraiky amin'ny telopolo ny volana janoary tafaverina any amin'ny fokotany ary ireo lisitra reo nanahoana inona ny zava-nisy teny anivon'ny fokotany zay notetezi ny mpanao gazety ny radio telenakay Aldora Kotorlala efa niverina eny amin'ny fokotany tsirairay avy ireo lisy-pifidianana rehetra hatramin'ny daty ny faraiky amby roapolo ny volana febroary teo mba ahafahany rehetra indray mamerina mijery sy manamarina ny anarany ao anaty lisitra atao anatin'ny 10 andro raha ny hita treto mbola misy amin'ireo olona efa maty no mbola hita any anaty lisy-pifidianana raha tato amin'ny fokotany manjary somanokana miazaka zandray mijery so de very tany an-dalana fa ny olana satria efa mba nijereny any mbola maro ireo lista olona efa maty mbola tafaverina am'izany lisy-pifidianana zany mahabe isa reny tsy hita zay ilaina am'ireny fa izany eo zany ho asorona ao anatin'ny lisy-pifidianana izy reny ho antsika kosa tokony hiazakazaka aty amin'ny fokotany mba tsy fanomezantsika farany satria tsela de efa miala eto io lista io 10 andro eo efa miala aty amin'ny fokotany indray anaovana lista définitive ka dia manentana antsika mpifidy rehetra samy mijery anary aza mitavandra mama raha mbola somary zazazaza vo tamin'ity naka ny karapanondro mama andana jery ao fa ianao zay matono na karapanondro de efa olo-pirenena manana didy ara-dalàna eo anivon'ny firenena resiny aditsiny andraikitra ao jereny anaranao raha misy diso aza de manaova fitarainana aty amin'ny bureau fokotany fa tonga any amin'ny tompona andraikitra izany rehetrarehetra zany efa tonga ato amin'ny bureau fokotanay mabibikely ny liste électorale de voany amin'ny senita manentana ho antsika vahoaka eto mabibikely zay misoratra anarana tamin'ireny boky tamin'ny fisoratana anarana tamin'ny liste électorale mba ho tonga namarina ny anarany ato anaty liste ato sao misy diso na misy tsy tonga ao anaty liste le olona efa nanao liste tato ka manentana nareo mavesatra mba ho tonga aty amin'ny bureau fokotany manentana ny rehetra araka zany ny sefim-pokotany mba samy ho tonga anamarina sy hijery ny anarany any anaty lisitra ireo rehetra izay nisoratra anarany nandritra ny 2 volana izay nanaovana izany teo aloha omaly alarobia faraiky amin'ny roapolo ny volana febroary 2012 no
fankalazana ny andro raisam-pirenena ho an'ny teny reny. Nisy moa ny atsika nanamariana azy io raha ho antsika teto Madagasikara, nisy ihany koa ny fanadihadiana izay nataon'ny mpanao gazety nanontany ireo olona sendrasy teny an-dalana ny fahafantaran'izy ireo an'izany hoe teny reny izany. Taorian'izay moa dia nisy ny fanantonana ny tompona andraikitra eto amintsika nanazavana bebe kokoa inona ny atao hoe teny reny. Sitraka rarin-jatova. Efa tsy voafehy eto amintsika intsony ankehitriny ny teny-dreny. Mbola misy ihany koa aza ireo tsy mahafantatra ny tena famaritana marina ny atao hoe teny-dreny. Ino teny-dreny aza tsy haiko anao zany? Teny-reny, teny-dreny. Teny-reny? Reny teraka? Ilay fahafantaranao an'izany. Ao tsy haiko aminazy eky e. Teny-reny, teny malagasy, teny-drazana. Zay zao fahazahoako anazy. Isan-taona dia mankalaza ny andro natokana ho an'ny teny-dreny hatrany. Isika eto Madagasikara mitondra ny famaritana marina izany, ny talepalitry ny akolontsaina, ny asatanana ary ny vakoka. Mitondra famaritana marina ny amin'izay teny-dreny izay, ny talepalitry ny akolontsaina, ny asatanana ary ny vakoka eto amin'ny fatripoeny. Ny hoe teny reny dia ireteny izay nibeazana ny olona anankiray zany. Zany hoe misy zany ny teny izay eo amin'ny firenena anankiray zay ifaneraserany mpiarabelona zay. Zany hoe amin'ny firenena anankiray ohatra ny firenena malagasy dia ny teny malagasy no ifaneraserany, zany hoe ifandraisany malagasy rehetrarehetra. Ka na avy any atsimo anao na hoe foko tsy miety na hoe foko antandroy na foko vezo rehefa amin'ny teny malagasy zay dia mankalaza an'izay hoe manamarika an'izay hoe teny reny zay. Efa misy amin'izao fotoana izao hoatrany ny tale ny hetsika ataony eo anivon'ny ministera mba hamerenana ny fampiasana izay teny-dreny izay indrindra ho an'ny tanora vao misonitra ankehitriny. Fa eo amin'ny lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray eo amin'ny lafin'ny fanabeazana ny resaka fampianarana indrindra fa ny fakarakarana ny taratasy mpanadinana mpanjakana amin'izao fotoana izao an'ny CPE/6e sy ny BEPC misedra olana indray ny avy eo anivo ny fara-padidim-pampianarana mahajanga voalohany ny amin'izay fikarakarana ny antota taratasy ho an'ireo mpianatra nala ny fanadinana ara-panjakana CPE/6e sy BEPC izay. Nisy moa ny tafa nataony tamin'ny mpanao gazety mitatitra ny zava-misy. Sitraka rarin-jatova. Ny tsy fahatarana ray aman-dreny sy ny olana eny anivon'ny sekoly no tena antony lehibe mahatonga ny fahatarana antota taratasy ilaina ahafahan'ireo ankizy manatanteraka ny fanadinam-panjakana toy ny CPE sy ny BEPC raha ho antsika eto amin'ny Cisco ny mahajanga voalohany. Manoloana izay indrindra dia mitondra fanentanana ny chef Cisco. Marina aloha zany ho anao ray aman-dreny izay mananjanaka hanala fanadinana tahaka izany koa tsika rehetrarehetra izay tompony andraikitra ny sekoly fa tokony avitrika atsika amin'izay fikarakarana ho amin'ny fisoratana anarana ho amin'ny fanadinam-panjakana izay. Tsara tsy ahivina ihany koa fa tsy eny anivon'ny Cisco no anaterana ireo dossier ireo. Marina zany fa ny fisoratana anarana zany dia manana malalaka ianareo misafidy zay centre tianareo iadinana an'izany fanadinana zany fa tsy aty amin'ny Cisco kosa fa amin'ireo centre isanisan'ireo dia any ianareo no mametraka antota taratasy ahafanareo miatrika izany fanadinana BEPC izany. Ny centre misy eto amintsika raha ato anatin'ny Cisco Mahajanga voalohany dia ny centre lycée Philibert Tsiranana miampy an'ireo CGN izay misy eto Mahajanga dia azonareo anaovana izay fisoratana anarana izay avokoa. Amin'ny fahavalo ny volana marsa ho avy izao no fara fanaterana ireo atota taratasy ho an'ireo mpianatra anao ny fanadinam-panjakana CPE raha toa kosa ka ny faha 15 ny volana marsa ho avy izao hatrany no fara fanaterana ho an'ireo ankizy anatanteraka ny fanadinam-panjakana BEPC. Eo amin'ny lafin'ny fampianarana izay ihany saingy ny eo anivo ny fampianarana teknika kosa indray. Manana safidy ny mpianatra eto amintsika misy ny maniry ny anaraka ny fampianarana ankapobeny eo ihany koa ny manaraka ny fampianarana teknika fa ho an'ny eo anivon'ity fampianarana iray farany ity kosa dia nisy ny fanadihadiana izay natao tamin'ireo mpianatra ireo inona ny antony ny safidianana n'izany hoe fampianarana teknika izany. Alidora Kotorlala.
fianarana asa sy fidirana avy hatrany eo amin'ny tontolony asa ireo no isan'ny mahasarika ireo mpianatra anio ny fianarany any amin'ny fampianarana ara-teknika sy fiofanana arakasa eto amintsika mba ty gestionnaire miala vaketo zany mba gestionnaire ny comptable dia miala zay amizay mba mafimafy mba falifaly zany andrainy firenena mba halamina firenena eo amin'ny fiainana manontolo zao zany manao gestion mba gestionnaire comptable amin'ny farany any ilaina be dia mba mandrisika namana sanany avy any mba handeha amin'ny teknika ato koa nasarika anakay any tsara teknika zany dia homaniko no avy fa tsy tofa aloha no pratika teknika zany fa le no enseignement général zany ohatrany fa tsy dia mavita firy zao tombony mahasa tanana ta zany tsy mandeha université zany fa mahazo diplôme arakasa dia afaka miasa mamela vady aman-janaka nisafidiko hianatra amin'ny lycée technique zany tonga dia fianarana asa zany ato fa tsy ohatrany amin'ny enseignement général mbola fianarana lavabe zay vao tafiasa fa raha zany ohatra hoe misy baka fotsiny anao ohatra hoe mavita masty travaux pratique tsara dia afaka miasa zay amizay mba tsy mijaly fitadiavana asa rehefa lehibe reto dia fa miasa fa tsy mitady tombony zany tsy mba mijaly mitady asa zany dia tonga dia efa manokatra ohatra zay mahasi certificat dia mety manokatra ohatra gargrotte ho anao nasarika anakanao fianarana ara-teknika mba asa tanana afaka mivelona tsy mitavandra ny hafa fa za afaka mamorona ny asako manokana tombony manokana anao afaka manao asa anao topiny no midirige anazy anao topiny no micommande ny asanao anao patron tenanao zay ny tena hitako hoe tombony manokana amin'izao fotoana izao efa maro amin'ireo tanora lasy vavy no mandranto fianarana any amin'ny fampianarana ara-teknika no ireo antony izay voalaza teo aloha ireo izay kosa no mampiditra antsika amin'ireo vaovao iraisam-pirenena amin'ity antoandro ity zay iresahana manokana ny mikasika ny fihetsiketsehana zay nataon'ireo mpianatra tany Floride no ny fisiny ireo fitaovam-piadiana zay mivezivezy any an-toerana no nahatonga nyreto mpianatra ireto nanatanteraka n'izany fihetsiketsehana izany araka ity fanadihadiana zay iarahana amin'ny Aldora Kotoarlala ity naneo ny atezerany ireo mpianatra rehetra tany amin'ny tanàna ny Floride omaly alarobia fa 1 ny volana febroary taona 2024 ka nidina andalambe izy ireo nanao fihetsiketsehana fanerana ho an'ny tompona andraikitra rehetra any an-toerana eo amin'ny fanaraha-maso ireo fitaovam-piadiana izay miparitaka mitaky ny famoahana lalàna entitra makasika ireo fitaovam-piadiana ireo ireto mpianatra ireto taoriany nafatesany namany izay misa 70 tany amin'ny lycée iray tany an-toerana nanao fihetsiketsehana toy izao ihany koa ny mpianatra rehetra tany Washington nanajanona ny fianarana izy ireo ary nidina nitondra sora-baventy manoloana ny lapam-panjakana teny amin'ny Maison Blanche manay mafy ny ankamaroany ireo mpianatra ireo sao hiverina ny fitifirana azy ireo toy ireny seho ireny tezitra koa ireo mpianatra satria matetika ary efa ela no niseho ny zavatra toy ireny tany États-Unis tsy fantatra ny olona mety havita toy ireny tsy fantatra ihany koa ny fotoana sy ny toerana mety hanaovany azy ka izay no anaovany ireto mpianatra ireto izao fihetsiketsehana izao tsy hijanona eo nefa nietsika fa mbola hitoy ny fa 14 ny volana marsa izao manoloana ny lapam-panjakana any Washington raha any États-Unis manokana misa any amin'ny 300 tapitrisa mahery ny fitaovam-piadiana izay mivezivezy eny anivo ny olon-tsotra dia izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no masaka azo natolotra ho antsika rehetra tamin'ity antoandro ity isorana ireo teknisianina sy ny mpanao gazety namana zay nanampoka nafana ny tontosany zany tsipriam-baovao teo izany mankasitraka ihany koa ianao zay nanaraka hatramin'ny farany vaovao teto amin'ny radio telenakay fotoana ametrahako ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko